Manahoana ny lazanao amin'ny olona manodidina anao? Ahoana ny fahitany namanao, ankohonanao, mpiara-miasa aminao anao? Ilaza ve izy ireo hoe tsy te hiaraka amin'iny ianao rehefa tezitra iny, na hoe mifosafosa foana iny, na mety ilaza izy hoe milaza ny marina iny fa fantatro fa mandainga koa indraindray? Ka izao ary misy fiantsaika amin'ny fahitany olon'Andriamanitra ny lazanao, na tianao na tsy tianao. Raha milaza ho kristiana isika dia heverin'ny olona ho taritry ny finoantsika sy maneho ny endriny ny zavatra ataontsika. Ahitan'i Kristy amin'ny alalan'ny fiainantsika ny olona, ka aoka ho fantatra amin'ny fitiavana, hatsara-panahy, faharetana ary amin'ny fifaliana isika. Miaina ny fiainantsika toy izany mba hahatonga ny olona hanatona an'i Kristy. Angatao ny fanahy masina mba hanampy anao mantatra ny sehatra eo amin'ny fiainanao izay ilainao fivoarana, ka hatolory azy ny tenanao mba hanampiny anao hitombo sy hanahaka an'i Jesosy. Aoka hazava io mason'ny olona toy izany koa ny fahazavanareo, mba hahitany ny asa tsara ataonareo ka ankalazany ny rainareo izay any an-danitra.